Faly miarahaba ny mpijery ny vidéo Samuel ty de faly miarahaba ny mpagnaraka ny page Samuel. Androany tsika hitantara, hiresaky miomba ny tantarako, hiresaky raha nandalo amin'ny fiainako. Tamin'ny nahafatan'ny dadako zaho 6 tao, nahafatan'ny mamako zaho 8 tao. Nitezara, nitezana sy reny karany mipetraka any Ambovombe. Ankoatra ny ray aman-dreniko, fianakavian'ny dadako no nipetrahako tao, dia ny Rasazy Claudine niantoka ny lambako. Zao tena marina, tena tsy nandalo fianarana na maternelle na T1. Zahay tampo raiky 14, maty 10. Zokinay mipetraka any miasa any aty Antananarivo ny ray dia mipetraka any Ambovombe ny telo ny roa. Samuel amizao mipetraka aty Antananarivo mipetraka amin'ny managerako. Asako taloha niasa amam patron, ny chauffeur, niasa namboamboarin'olo hoe miasa asa raha jiabijiaby. De nivarobarotra kafe, le lafa za amizay zany nomena nahary tanjo de nialako aby de niasa de nanao ny asako nomena Andramanitra naniko koa zaho. Fagniriako amizao an, hitety an'izao tontolo izao an, hanao spectacle andafy agny. Zaho moa tsy ho maro resaky fa. Tamin'izaho nipetraka tamin'ny tany amin'ny managerako, taontaon'ny namako zaho, taontaon'ny namako zaho handeha hitsangatsanga de avelan'ny managerako hoe ankizy anao mandeha, de mandeha amizay aho miaraka amin'ny namako, de namako igny amizay mitaotaona anahy hoe ndao hisotro toaka, ndao hirevirevy, de ka matoa koa ma izy de namen'ny managerako igny lalana zaho hiaraka amin'ny namako igny de ataoko hoe mety raha ataon'ny namako igny anahy igny, de misotro zaho. De minomino toaka zaho de zay mahatonga anahy misotro fa za zany tsy za tsy misotro toaka. Le zaho hanany zao amizay mipetraka amy managerako vaovao de alain'ny managerako vaovao aho hisotro toaka, hiboaboaka hiara-lia amy namana de tsy miboaboaka zaho, sambany hitanareo zaho naniky hoe mba misotro toaka, za tsy misotro toaka intsony lafa zaho niaraka amy managerako vaovao ary zaho tsy miaraka amy namako. Zaho zany lafa mandeha miboaky. Lafa ohatsy tsy managerako miaraka miaraka amiko miboaka any de miresaky managerako hoe io misy olona hiaraka aminao hiaraka aminao mbeo any fa enao tsy avelako mandeha raiky. Mampiavaka anazy zany managerako vaovao amizao ahalalako. Mandeha lakilasy. Ahafantarako fahaiza feo, ahafantarako fianarana mihira. Bon, faharoa magnaraka an'izay, ahalalako fitendrenana, fietahana, fitaoana amin'ny laza retraretra. Satria mba ahaizako hoe mitandrina, mba ahaizako hoe miafy tsy hitan'olo jiabijiaby. Ary zaho mba ahalalako hoe. Izao fitondrana an'le fiainana, izao fitondrana an'le fiainana, izao le fitondrana an'le fiainana. De laha zaho zaho amizao aloha tsy hoe zaho hoe miresaky, tsy hoe zaho hoe maro koragna fa laha amy fiainako amin'izao henany zao aloha zaho amizao tena niova, niova be. Za taloha tsy nahalala hoe fitandremana, tsy nahalala zaho hoe fiafinana, tsy nahalala zaho hoe. Zavatra tenenina hoe matotra be fa ny zavatra nitenenina ny aneniko taloha zao zavatra lay hoe firesadresahana hoe comédie mampie olona hoe comédie tsy hoe tsy mifanaraka amle sitrapole olona fa laha zao amizao aloha ataoko ngamba zaho kely fe le fiainako amizao zany mitovy le amle toetsainy ny olobe bon. Ty resako ty moa somary ho lavalava kely moa hambarako anareo mpankafy an'i Samuel. Zao hanany zao moa olo maro te hataky ny handalovako amy ty fiaignako. Zaho olo maty ra, maty reny, maty rahalahy, maty anabavy nefa zaho tsy nikivy fa nivavaka amy Zagnahary avao. Zaho olo nimpangatangataky amy lalagny, olo nimpangatakataky vary, olo nahantra. Zanak'olo tsy misy. De nivavaka avao aho, de nataoko antognom-bavaka avao ny fiainako hatrizay hatrizay. De nomen'i Zanahary anjara masoandro kely zaho de niakatsy de nitafita. De isaorako amin'Andriamanitra moa nanome anahy tanjo kely, de fisaorana aminareo mpankafy koa nanohana ahy nanaraka ny page-ko hatrizay hatram'izao. De kazakivy ze mikaroka ze mitady amin'ny fiainana mandalo fa mivavaha amy Zagnahary fa anjara masoandronao raha mbô anao mitsangana ety ambony tany atako angamba mbô tsatsy. Tsy olona ray no anaovako any teny ty fa olona jiaby jiaby na ny ray aman-dreny na ny zoky sy zandry na ny fohy, fa zaho ma tsy maro resaky fa kazakivy amin'ny ataky mandalo fa raha mitady anao de mahita rendez-vous Mpagnarivo Kazakivy amin'ny fiainana mandalo ry havana ry havana ry namana amin'ny acte mandalo fa Samuel teo ma tsy maro resaky ary Samuel tsy mavandy anareo mpankafy koa tsisy manditsy.